ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Ho fiderantsika an'Andriamanitra dia iarahantsika mamaky ny Salamo 120. Salamo 120 atomboka amin'ny 1 ary atsahatra amin'ny 10. Salamo 120 ny 1 hatramin'ny 10. Rehefa hita dia iarahantsika mamaky mafy amin'ny anaran'ny Tompo. Haleloia! Hiderany Jehovah amin'ny foko rehetra aho, eo amin'ny fivorian'ny marina sy ny fiangonany lehibe. Lehibe ny asan'i Jehovah, ka dinihin'izay rehetra mankasitraka azy. Madera sady malaza ny asany, ary ny fahamarinany maharitra mandrakizay. Manao izay atsiarovana ny fahagagana ataony izy, miantra sy mamindra fo Jehovah. Nomeny anina izay matahotra azy, tsarovany mandrakizay ny fanekeny. Ny herin'ny asa nasehony tamin'ny olona, tamin'ny nanomezany azy ny lovan'ny jentilisa. Ny asan'ny tanany dia fahamarinana sy fitsarana, mahatoky avokoa ny didiny rehetra. Mitoetra mafy mandrakizay tory ireny, fa natao tamin'ny fahamarinana sy ny fahitsiana. Manatitra fanavotana ho an'ny olona izy, efa nanorina ny fanekeny ho mandrakizay izy. Masina sy mahatahotra ny anarany, ny fahatahorana an'i Jehovah ny fiandoham-pahendreny, fahalalana tsara no ananan'izay rehetra mankatoy izany, maharitra mandrakizay ny fiderana azy. Amen. Ataontsika ny hira 100, ny 1 sy ny 2 sy ny 3. Isika raha io mideranao amin'ny fonay manontolo zahay, ianao lay Andriamanitra lehibe,
ilay Andriamanitra tena tianay. Saronay ankehitriny ireo asa mahagaga nataonao tamin'ny fiainanay. Miahy anay tsy miato ianao, manome hery entinay manohitra ny asan'ny Satana izay mambabo anay isan'andro. Marina sy azo antoka ny fitondranao sy ny fandaharanao ny fiainanay, ankalazanay ny anaranao izany rehetra izany. Manoloana izany anefa dia mahatsiaro tsy tanteraka izahay. Matetika tokoa mantsy izahay no nivily tamin'ny lalanao, tsy nanaiky ny sitraponao, tsy nanaraka ny didinao. Koa mangataka aminao izahay noho ny amin'ny ran'i Jesosy Kristy izay nalatsany teo amin'ny hazo fijaliana, tio izahay mamindrafo mamelany elokay. Anatanteraka izao fanompo-pivavahana izao izahay ankehitriny, kotario feno fanahy masina, ampianaro izahay, ahaizanay mandray ny ampanahy avy amin'ny teninao. Ireo namanay izay mikasa hamonjy fotoana izao, ianao no hitantana ny dian'izy ireo ho tody soamantsara eto an-tranonao, hiara-mankalaza ny anaranao aminay. Dia izany vavaka izany dia akambanay amin'ilay vavaka nampianarinao Jesosy manao hoe: Rainay izay ny an-danitra, ho masina ane ny anaranao, ho tonga ane ny fanjakanao, atao ane sitraponao, ety an-tany tahaka ny an-danitra, moanay ny olona nasazy ao anay, ary mamelany elokay tahaka namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafanay amin'ny ratsy, hanao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Hipetraka isika.
tonga eo amin'ny fotoanany ankizy sy ny tanora tsika dia angaviana mba hitsangana ny ankizy sy ny tanora azafady. Ataontsika ny hira 771. 771. Sotranao tompo fa tonga eto amin'izao fotoana ho an'ny ankizy sy ny tanora ary ny afatra izay ampitaina avy aminao izao dia apetraka eo am-pelantananao Jesosy mba ho voarainay tsirairay avy ary mba ho akasitrahanao an'izao fotoana izao dia mamindrafo aminay amin'ny fahotanay Jesosy dia amin'ny anaran-tsoanao naovana izany vavaka izany. Amen. Afaka mipetraka ianareo. Hosokafantsika ny baibolitsika ao amin'ny Jakoba toko voalohany. Jakoba toko voalohany 12. Jakoba toko voalohany 12. Rehefa hita dia vakitsika miaraka amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe sambatra izay olona maritra afaka-panahy fa rehefa voazahatoetra izy dia handray ny satroboninahitra fiainana izay nolazain'ny tompo omena izay tia azy. Amen. Ty zavatra holazaina aminareo ty dia fijoroana vavolombelona nataon'ny olona tamin'ilay olona mbola tsy han'ny tompo izany dia rehefa ny tompo izy dia nijoro vavolombelona. Be dia be ny zavatra nolazainy fa fitiantsika fotsiny ilay izy, fitiantsika fohifohy satria fohy ny fotoanantsika. Dia nilaza izany ilay olona hoe rehefa ao am-piangonana hozy izy rehefa fotoam-bavaka ohatran'izao fotoam-bavakantsika izao izany dia misy eny koa izany ny miaramila ny Satana. Dia misy zavatra ataonay hozy izy izay tsy fatohan'ny olona amin'ny fotoam-bavaka izany dia manelingelina foana izy amin'ny fomba samihafa. Dia misy zavatra vitsy reto. Anisan'izany izao izy ny zazakely ampitomaninay ozy ireny zazakely ireny. Misy devoly izany amin'ireny zazy ireny indraindray mampitomany an'ireny zazy ireny dia tsy afaka tsika mifantoka amin'ny fotoam-bavaka. Dia indraindray koa izy rehefa manomboka efa mandeha fotoam-bavaka dia ampidirinay ny olona tara. Dia ampidirinay ireo madamo ireny ozy izy tsy hoe rehefa tara akory izany dia avy amin'ny devoly daholo fa
le manao ampanaovana le manao kiraro talon izy dia le mikatrokatroka ny fandeha le katrakatraka dia le mierika daholo ny olona mijery azy. Anisan'izay ozy izy. Dia misy koa izy ao am-piangonana izy mitsako silgoma, mpitsakoana silgoma ny olona. Tsy hoe tsy mety koa le mitsako silgoma fa le fomba fitsakoana silgoma zany le manao izay jerena azy le manao ohatran'ireny dia le tsy mifantoka mihitsy zany fa mijery anazy. Rehefa mandeha indray ozy izy mitory teny dia ampatoriana indray ny sasany. Nefa ny andehanantsika aty am-piangonana dia itory teny io tena ivo ny andehanantsika aty am-piangonana. Wakati tsika mba azo aim-panahy amin'ny alalan'ny tory teny dia ampatorianay ozy izy ny olona ny sasany zany. Dia ny sasany indray nefa ozy izy alefanay mandeha mivoaka ao amin'ny fotoanan'ny tory teny zany dia andeha mivoaka dia anao inona foka sigara. Alefanay foka sigara ireny ozy izy dia amin'izay tsy maino an'izay tory teny eo. Dia indraindray koa ozy izy alefanay ny tovavy mandeha miresaka amin'ny mpitandrina. Dia reto tovavy miresaka amin'ny mpitandrina ireny zany ampanaovana akanjo, ampanaovana fitafiana boridandritana na fitafiana tsy mendrika, manao izay akanafana mpitandrina. Nefa dia tsy azony amin'izany le mpitandrina, tsy azony le devoly amin'ny alalan'le tovavy zany. Dia indray andro nandeha niantsenga mpitandrina. Nandeha niantsenga mpitandrina dia mividy zavatra niantsena vidy laoka zany. Dia mividy zavatra eo inga mpitandrina dia niondrika inga mpitandrina zany maka an'le zavatra vidiana. Ataontsika hoe eto zany le mpitandrina miondrika maka le toko zavatra vidiana dia nalefa ny devoly avy aty le tomobile, nalefa mafy be kendry mpitandrina. Fa nefa ny tompony nanao izay tsy natateraka zany fa naniraka ny anjeliny dia nisy tomobile nalefa avy eto eo anelanelany reto zany. Dia nisy tomobile nalefa nivoaka tampoka dia mifandona tamin'le tomobile nalefa ny devoly dia afaka madiodio somatsara i pastera tsy naninona. Pastera tsy nietrehitra hoe nisy an'izay fa nisy an'izay fifandona an'izay ny tompo no miasa rehefa manana ny tompontsika. Zany hoe ny azontsika tsoahana amin'le toriteny zany mila mitandrina tsika ty am-piangonana fa rehefa mandritry ny fotoam-bavaka dia misy miaramila ny satana eny manelingelina antsika dia mila mitandrina tsika. Ataontsika izay ifatohana amin'ny toriteny izay atao eto satria izay ny tena andehanantsika eto. Ary naiza le antsika ninona ataontsika rehefa manana ny tompontsika dia arovan'ny tompo hatranytsika. Dia ho an'Andriamanitra rerany ny voninahitra dia ho amintsika ny fahasoavana. Averintsika indray mandeha le Jakoba teo averintsika indray mandeha le Jakoba toko 1:12 manao hoe amin'ny anaran'ny tompo: sambatra izay olona maharitra afaka panahy fa rehefa voazaha toetra izy dia andray ny satro-boninahitra fiainana izay nilazain'ny tompo mena izay ty azy. Amen. Ilay vavaka antsika. Saotranao tompo no izay afatra avy aminao izay dia apetraka eo am-pelantananao tompony amin'ny fotoam-bavaka ohatr'izao mba tsy hanelingelanay satana fa ianao hatrany anie no ao aminay dia amin'ny anaranao Jesosy tompo. Amen.
araka amaky ny soratra masina sika tompoko izany dia hitantsika ao amin'ny boky ny tantara voalohany toko 12 andiny fahenina ambin'ny folo ka hatramin'ny fahavalo ambin'ny folo. Ao amin'ny boky ny tantara voalohany toko 12 andiny fahenina ambin'ny folo ka hatramin'ny fahavalo ambin'ny folo. Rehefa hitantsika izany dia ho vakiana amin'ny anaran'ny Tompo. Ary nisy tamin'ny taranaka Benjamina sy Joda nakany amin'ny Davida tany amin'ny fiarovana. Ary Davida nivoakitsena azy ka niteny taminy hoe, raha fihavanana no hiavinareo aty amiko hanampy ahy dia akambana isika. Fa raha avy hamadika kosa ianareo ho azo fahavaloko nefa tsy mba nanao ankery ny tanako dia Andriamanitry ny razantsika no hijery sy hamaly izany. Ary Amasay lehibe ny mpanafika malaza dia nampitenen'ny fanahy hoe, anao izahay ry Davida ô, fa miandany aminao ry zanaky Jese. Fiadanana, eny, fiadanana aneo anao, ary fiadanana aneo any manampy anao. Fa Andriamanitra ao no manampy anao. Dia noraisin'ny Davida ireo ka notendreny ho mpifeny miaramila. Dia mbola tohizantsika famakiana ny soratra masina. Izany dia ho hitantsika ao amin'ny epistily ho an'ny Romanina. Epistily ho an'ny Romanina toko 15 andiny 14 ka hatramin'ny 17. Epistily ho an'ny Romanina toko 15 andiny 14 ka hatramin'ny 17. Rehefa vita dia vakiako amin'ny anaran'ny Tompo. Fa izay tariny fanan'Andriamanitra ny zanak'Andriamanitra, fa tsy nandray ny fanahy-panadevozana ho amin'ny tahotra indray ianareo, fa nandray ny fanahy ny zanaka natsangana izay natsoinantsika hoe Abaraio. Ny fanahy dia milaza amin'ny fanahitsika fa zanak'Andriamanitra isika, ary zanaka dia mpandova. Eny, sady mpandovan'Andriamanitra no mpiray lova amin'ny Kristy koa. Raha miara-miaritra aminy isika mba hiara-manam-boninahitra aminy koa. Amen. Ho faranantsika famakiana ny teny soratra masina. Izany dia hitantsika eo amin'ny filazantsara araka ny Marka toko 12 andiny 15 ka hatramin'ny 17. Marka toko 12 andiny 15 ka hatramin'ny 17. Rehefa hita dia vakiana eo am-pitsanganana. Izao hamaky azy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Ary Jesosy raha nampianatra tao amin'ny tempoly dia niteny hoe, ahoana no ilazan'ny mpanoratan-dalàna fa Kristy dia zanaky Davida. Kanefa ny tenan'i Davida no nampitenenan'ny fanahy masina hoe, ny Tompo milaza tamin'ny Tompoko hoe, mipetraha ianao eo ankavanako, ambara-panaoko ny fahavalonao ho fitoeran-tongotrao. Ny tenan'i Davida no miantso azy hoe, Tompo, koa ahoana ary no mahazanany azy, ary vahoaka betsaka no niaino azy tamin'ny kafaliana. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao fahamarinana. Amen. Ka hivavaka isika Tompo. Andriamanitra rainay io, rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ianao. Misaotra anao zahay satria aseho anao sy anehoanao ny fitiavanao izahay isan'andro. Ankehitriny zahay dia tonga eto amin'ity vavahadin'ny lanitra ity. Misaotra anao fa voavaky teto ny teny izay anambaranao ny sitraponao. Misaotra anao zahay fa ianao dia mamahana anay isan'andro. Ny teny soa sakafo avy aminao, koa ankehitriny dia mangataka ny fanahinao masina izahay hiasa ao aminay rehetra, na ny eto amin'ity tranonao ity, na ny manaraka ny amin'ny tambazotra tserasera,
dia angatahnay ny fananao masina hiasa aminay tsirairay avy, ahafahanay mamatatra, ahafahanay malala ny sitraponao ary hitandremanay ny didinao mba hitehirizanao anay mba tsy hanatsiny amin'ny fotoana izay avianao. Koa io ny mpanomponao izay notendrenao hitoro izany teny izany Tompo, dia tafio izy Kristy ampitan'izany ho aminay tsirairay avy. Dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy no anaovanay mivavaka. Amen. Ry havana malala rehetra eo amin'ny Tompo, mitoboana amintsika hatrany eny ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra sy Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Mbola mibanjina hatrany lohahevitra manao hoe Andriamanitra miasa ny fanahy masina. Tantara voalohany toko 12, andininy 4 ka hatramin'ny 15 no andeha akantsika hafatra amin'ity anio ity. Raha mijery ity lahatsoratra ity isika dia asongadina ao anatiny ity ny fomba nentin'Andriamanitra ahazahoan'i Davida ny fandresena ny amin'ny ady izay natrehany, ary asehony eto fa asan'Andriamanitra no mampiombona ho an'ireo izay matahotra azy, ho an'ireo miaramila izay nanatona an'i Davida mba hatratrarana ilay tanjona tian'Andriamanitra ho tratrarina eo amin'ny Davida. Zavatra roa ry havako no andeha ho jerentsika ao anatin'ity soratra masina ity. Ny voalohany amin'izany, ny fanan'Andriamanitra no mahatonga ny mpanompony hiandany aminy. Ny fanan'Andriamanitra no mahatonga ny mpanompony hiandany aminy. Izay hitantsika eo amin'ny toko 9 sy ny 17 izany. Hitantsika eto fa anisan'ireo nandray anjara tamin'ny fanohanana ny Davida ireo tafika maro samihafa izay nandray anjara mba hanafitra ny Davida tao anatiny sarotra, tao anatiny ady mafy. Anisan'ireo tafika ireo ny taranaka Benjamina sy Joda. Raha miresaka ny taranaka Benjamina sy Joda isika dia ireo dia olona izay tia namana, izany hoe tia fihavanana, olona izay tia mamonjy, olona izay tia manampy olona ho anatin'ny sarotra. Ary izay mahatonga azy eto manampy an'i Davida, satria ireo no nanampy an'i Davida tamin'ny farampara. Ireo miaramila izay nanafitra an'i Davida taty afara, nisy teo aloha, ireo miaramila an'i Saoly izay niala tany andaharana, ireo no nanampy tany aloha. Fa ireto Benjamina sy Joda ireto, ireo no miaramila nanampy an'i Davida taty afara. Nateo izany, nateo aza ny fahafantaran'i Davida izany dia
nanana ny fanan'Andriamanitra izy, nanana fanan'Andriamanitra Davida, ka mailo izy noho ny izay rehetra, noho ny amaroan'izay rehetra hanampy azy. Mailo izy mba tsy ho voafitaka, mailo izy mba tsy ho voafitaka, satria maro be ireny ara-niasa taminy, izay miara-mila ny Saoly, miara-mila ny Gatita, ary miara-mila ny Joda sy Benjamina, ka mailo izy. Ary maro koa ny resy lahatra hanampy azy tamin'izay ady mafy natrehany, ary maro izay mpiady mahay, mpiady mahery hanampy azy tao anatin'ny sarotra. Zay nahatonga azy ka mailo, hoe ny fanan'Andriamanitra tao aminy no nahatonga azy mailo, nahatonga azy natahotra. Ary zay mahatonga azy eto mamotipototra izay rehetra tia hanohana azy, zany hoe fatipatorany tsara ireo zay tia hanohana azy, mba tsy hahatonga azy voafitaka, satria ireo mety hamadika, ireo mety hamitaka azy. Mila mamatipatotra tsara izy. Ny fanan'Andriamanitra ny asa tao aminy no nahatonga an'izay, zany hoe nanana fanan'ny Tompo izy. Ry avako malala rehetra amin'ny Tompo, maneho izany fa lehilahy manam-pahendrena i Davida, manam-panahy i Davida, izay nahatonga azy nanana izay hevitra izay, nanana izay fanan'Andriamanitra izay. Ary hitantsika eto fa i Davida dia mpitaritafika i Davida, ka heveriny fa tsy izay rehetra maniry kambana aminy no azo antoka. Zany hoe olona mailo lalandava satria mpitaritafika izy, ary ao anatin'io misy fahavalo maro be. Eo ny eo antoerana Saoly zany, ary ato ankilany ireo jentilisa zay eo ankekiny, ireo zany no manafika azy, ireo zany mikasa hamely azy. Ka zany mahatonga azy eto mailo, matahotra izy, ary manana fahendrenany amin'izay zavatra izay. Fa eto izy dia nametraka tsara fa Andriamanitra izay itokiny, Andriamanitra izay ivavahana no hijery sy hamaly izay rehetra mivadika aminy, izay rehetra mamitaka azy. Satria ireto le olona hanampy azy, olona izay hamonjy azy reto, dia mety hivadika any amin'ny farany. Dia eto efa napetrany tsara, raha mivadika ianareo, raha mamitaka ianareo, dia Andriamanitra no hamaly azy, Andriamanitra no hamaly ianareo, satria ilay Andriamanitra ny antsoa dia Andriamanitra mahatoky. Ka izany no mahatonga azy eto dia mametraka tsara fa Andriamanitra izay itokiny hijery azy. Raha miresaka isika eto dia hitantsika eto amin'ity soratra masina 9:12 sy 17 ity raha tsy ny fihavanana, raha tsy fifanampiana, raha tsy fifankatiavana no atongavana reto amiko, dia hamaly ianareo Andriamanitra, hamaly ianareo Andriamanitra. Ry avako malala rehetra ao amin'ny Tompo, hitantsika fa lehilahy mahatoky i Davida, ary lehilahy manam-pahendrena i Davida. Zay mahatonga azy eto mamotipototra tsara ireo izay andany aminy, ireo izay ikambana aminy, mba ahita vokatra tsara dia ny fandresena ilay fahavalo. Zany hoe entiny fanan'Andriamanitra Davida eto, ary ampiraisy ny fanan'Andriamanitra izy, mba hahafantarany ny tsara sy ny ratsy, zany hoe mba hahafahany hanavaka ny tsara sy ny ratsy. Aseho ny boky ny Efesiana ry afako, fa ampiraisin'Andriamanitra isika amin'ny alalan'ny fiangonana. Hoe ampiraisin'Andriamanitra isika amin'ny alalan'ny fiangonana, zany hoe Andriamanitra mihitsy mampiandany atsika ato anatin'ny fiangonana, mba hananantsika fandresina, mba hananantsika fahombiazana amin'izay rehetra atrentsika. Zany hoe tsy sitrak'Andriamanitra ny fizarazarany fiangonana. Mety amintsika ato misy manao an'izany, mety misy tsy manao an'izany. Zany hoe atsika ato anatin'ny fiangonana antsona mba hikambana, antsona mba hiavana,
Antsona mba iray fa tsy zarazara. Satria raha misy ny fizarazarana eo amin'ny fiangonana dia tsy mikorontana ny fiangonana raha misy an'izay. Mikorontana ny fiangonana raha misy an'izay. Ary zay no voalaza n'ity soratra mampiray mampiavana i Andriamanitra izay vavantsika. Hitantsika eto fa amin'ny fomba hafa ndray no ampihavanana Andriamanitra ireto miaramila ireto. Zany hoe na dia eo aza ny fanafiana aza dia hain'Andriamanitra ny manova, na eo aza ny fifandrafiana dia hain'Andriamanitra ny manova izany ho lasa fitiava. Satria ireto olona ny rafa fa olona ray ihany ireo, zany hoe samy taranaka Jakoba ihany. Fa hain'Andriamanitra ny mampifandray ireo, hain'Andriamanitra ny mampiavana ireo. Ary zay mahatonga azy eto mifanometana, mifanampy ny amin'ny sarotra. Ary zay ny takiana ao anatin'ny fiangonana, mahay mifanampy amin'ny sarotra fa tsy ny fizarazarana. Takian'Andriamanitra ny amin'ny fiangonana izany. Matokiry avako fa hay ny fanahy masina koa ny mampiombona antsika, na dia ao anatin'ny ady sarotra aza, na dia ao anatin'izay zavatra heverintsika mampisaraka aza, dia hain'Andriamanitra no mampiombona antsika, no mampikambana antsika. Ary maneke iasan'ny fanahy masina satria io ihany no mampiombona antsika sy mampitambatra antsika. Ny faharoa avako dia izao: ny fanan'Andriamanitra dia manome toky. Zay hitantsika eo amin'ny 9:20. Ny fanan'Andriamanitra dia manome toky. Ny fanan'Andriamanitra izay niasa tao amin'ny amasay, zany hoe mpitariky miaramila teo amin'ny Joda, no nampiteny azy ka nanome toky an Davida ny amin'ireo izay olona vonanam-piasa. Zany hoe nientin'ny fanan'Andriamanitra iamasay mba hanome toky an Davida. Hitantsika eto fa ny fanan'Andriamanitra mihitsy no manala ayahy, no manala fanaintainana ao anatin'ny Davida, no manala ny tahotra ao anatin'ny Davida, no manoro lalana ny Davida, manome hevitra ny Davida, mitaridala ny Davida, ary mampianatra ny Davida ny amin'izay rehetra ataony amin'ny alalany ireto mpanompon'Andriamanitra izay ny ran'Andriamanitra hanome toky azy ireto izany. Ny fanan'Andriamanitra no mitarika azy amin'izany zavatra rehetrarehetra izany. Ambara eto fa nomen'Andriamanitra tolotsaina izy, nomen'Andriamanitra tolotsaina Davida, ary nomen'Andriamanitra tolotsaina koa ireo lehibe nitafika ireo, mba haneho fitiavana sy fiombonana, ahitana fahombiazana eo amin'ny ady izay hatreha. Nomen'Andriamanitra tolotsaina sy fahendreny mba ahitana izany fahombiazana izany. Mba tsy hahatonga ahiahy ao anatin'ny Davida koa dia nomen'Andriamanitra izany tolotsaina izany ireo mpitaritafika ireo. Mba hahatonga Davida hanana fahatokiana dia nomen'Andriamanitra izany tolotsaina izany. Mazava araka izany ry havako ny voalaza n'ity soratra masina ity fa asan'Andriamanitra tanteraka no manome toky ny mpanompo. Asan'Andriamanitra izany manome toky ny mpanompony izany. Ary mila manana finoana ny mpanompon'Andriamanitra satria ny fanahy masina ao anatiny no mitondra izany fahatokiana izany, no mitondra azy hiala amin'izany fanaintainana izany sy fahatahorana izany. Mila ananantsika izany fanahy masina izany mba tsy hahatonga antsika hatao. Hitantsika eto fa sitrak'Andriamanitra mihitsy ny andimbiasa ny Davida ny Saoly mba hanjakany eo amin'ny firenena. Zany hoe isolo any Saoly i Davida. Sitrak'Andriamanitra izany, ary porofon'izany ny fankasitran'Andriamanitra ireo lehibe nitafika izay hanampy an Davida ireo. Ireo lehibe nitafika izay hanampy an Davida tao anatin'ny ady sarotra ireo. Izany ny porofony ry havako malala. Ambaran'Andriamanitra fa mila manana fahatokiana isika. Mila manana fahatokiana isika. Fa tsy tahaka ny olona tsy manana fahatokiana, ny olona tsy manana finoana, ny olona tsy manana an'Andriamanitra, fa manana an'Andriamanitra isika, manana ny fanahy masina ato anatintsika isika, dia mila manana izany fahatokiana izany.
Ary ambarany soratra masina ao amin'ny Tesalonianina voalohany 5 andininy 4 ome toky ny malemy saina ampaherezo ny reraka. Hitantsika eto fa tena nanatanteraka izany ty mpanompon'Andriamanitra, ireto mpanompon'Andriamanitra zay mpitaritafika ireto, tena nanatanteraka izany. Zany hoe nampahery azy tao anatin'ny adisarotra, nampahery azy tao anatin'ny fahalemena. Asan'ny fanahy masina izany ry havana, asan'ny fanahy masina izany. Ary hitantsika eto fa tena tanterany amin'ny antsaka sy ny andafana izany. Ary amin'ny maha olombelona tsika mety betsaka ny zavatra izay tsy takatry ny saintsika sy mampiayay atsika, fa mila fantarintsika fa ny fanahy masina dia mitarika atsika mandrakarifa, mitarika atsika mandrakarifa mba hahafahantsika andresy hanana fahatokina ao amin'Andriamanitra, mba hananatsika fahatokina amin'Andriamanitra avy amin'ny alalan'iny, avy amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra. Ry havako malala, tao amin'ny soratra masina isika anio, tao amin'Andriamanitra isika anio, fa miasa Andriamanitra, miasa Andriamanitra, ary miasa amin'ny fahatokin'Andriamanitra, ary ny fahatokin'Andriamanitra dia omeny atsika izao sy ianao izany. Omen'Andriamanitra isika mba tsy hanana fanentenana, tsy hanana fahatahorana ny amin'ny zavatra rehetra izay miseho eo amin'ny fiainantsika, eo amin'ny fiarahamonina izay misy atsika, eo amin'ny tokantrano izay misy atsika, na eo amin'ny firenena izay misy atsika. Dia omen'Andriamanitra izany fahatokina izany isika. Koa raiso ry havako, ny fahatokina izay omen'Andriamanitra atsika anio, raiso zany amin'ny alalan'ny fanahy masina. Fa raha tsy manana ny fanahy masina isika dia tsy afaka handray izany. Fa io fahatokina mitondra fahombiasana ho atsika io. Eto am-pamaranana ry havako zavatra roa no nambara tamintsika teo. Ny voalohany, ny fanahin'Andriamanitra dia mahatonga ny mpanompony hiandany aminy. Ary ny faharoa, ny fanahin'Andriamanitra dia mitondra ny fahatokina. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, ho antsika kosa ny fiadanana. Amen. Ivavaka isika. Andriamanitra rainay eo, misaotra anao izahay ny amin'ny fitiavanao anay, ny amin'ny fitahinao anay, isaoranay anao koa ny amin'ny teny izay omenao anay. Fa Andriamanitra miandany aminay mpanomponao ianao, Andriamanitra miray aminay, Andriamanitra mampiombona anay. Ary Andriamanitra manome fahatokina ho anay ianao Andriamanitra. Isaoranay anao izany teninao izany. Andriamanitra ray io, tsy fantatray izany teninao izany, tsy tanteraka izany teninao izany, ka tsy narana izany teninao izany. Tsy indraindray izahay dia lasa mizarazara ato anatin'ny fiangonana izay misy anay, lasa tsy mahatoky anao Andriamanitra, ka tsy manaraka ny sitraponao, tsy manaraka ny didinao. Ary zany no mahatonga anay tsy manana fahatokina anao Andriamanitra, ka lasa mitaintaina isanandro isanandro izahay ny amin'ny fiainana izay miseho amin'ny fiainanay. Andriamanitra rainay eo, mifona aminao izahay, mamelany eloko ay mamindrafo aminay ny amin'ny tsy fahatanteranay, fa manomboka izao Andriamanitra, hanatanteraka izany teninao izany izahay. Ahay ikambana izahay, ahay ombona izahay, mba ahitana fahombiazana eo amin'ny fanomponanao Andriamanitra, mba handresenay ny fahavalonay, ary hanananay fahatokina ny amin'ny androm-piainanay. Andriamanitra ray io, anao no mahafantatra ny momba anay, anao no manadio anay, ary ndreto zahay olonao izay manana samy manana tsy fahamarinany avy,
dia aposaka eny amin'ny vavaka mangina izany Andriamanitra rainay io. Miano anay zahay olonao. Tompo Andriamanitra io, Andriamanitra miaino ny vavaka iny ary Andriamanitra mamaly ny vavaka. Tanteraho ny etaetan'ny mpanomponao ary tanteraho ny fanirinay mba azahoanay famelan-keloka avy aminao. Amen. Mamindra fosy miantra ny Andriamanitra ivavahantsika. Izy lehibe fitiavana, tsy mba mijery atsika amin'izay tsy fahamendre atsika. Ankehitriny ary, andeha hitsangana isika andray ny teny famelan-keloka izay omeny ho antsika. Ho tanteraka aminareo zao teny famelan-keloka izao ny Tompo. Na dia mandra-pahatitrareo aza dia tsy miova aho. Ary mandra-pahafotsy volonareo dia izao ihany no isahirana mitondra anareo. Izao no nanao ka izao ihany no hitrotro. Fa fitiavana mandrakizay no nitiavako anareo, izany no hamparetako famindrapo anareo. Tongava aminao arak'izay rin'ny fonao. Noho izany ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo, dia ambara favoafela sy voafafa avokoa ny heloko areo rehetra no ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Alleluia. Amen. Sambatra ny olona izay voavela ny elony sy voasarona ny fahotany, sambatra ny olona izay tsy sain'i Jehovah heloka ary tsy misy fitaka ny fanahiny. Amen.
izay isika iombona amin'izao vavaka fangatahana izao ry havana hivavaka isika. Ry Andriamanitra ray sy zanaka ary fanahy masino, indre ny fitiavanao sy ny famindraponao izay nataonao teo amin'ny fiainanay, fa na dia tsy mendrika azy izay na dia mpanota azy izay, dia nitenenanao sy nanambaranao ny teninao ary navelanao ny fahotanay. Misaotra anao izay Andriamanitra ho mankasitraka indrindra, fa tsapanay sy miariary ho masonay tokoa ny fitiavanao. Ankehitriny ry Andriamanitra rainay io, rehefa navelanao ny elokay, dia indreto izay tonga eto anatrehanao mba hangataka aminao izay rehetra iriny fonay. Mino sy matoky izay fa Andriamanitra tsy miavina ampoy ianao, Andriamanitra fitiavana ka miaino sy manongila tsofina aminay mpanomponao. Ankehitriny ary izay Andriamanitra dia mivavaka aminao ny amin'ny teny izay norenesinay, mba hitoetra ty anatinay ane izany, ary ny fanahinao Andriamanitra no hitarika anay, satria zanakao zahay. Satria izany tokoa ny teninao hoe izay tarihin'ny fanahin'Andriamanitra no zanak'Andriamanitra. Mangataka aminao izay mba ho tarihinao fanahy masino, mba handehananay araka ny sitraponao. Andriamanitra rainay izay ny an-danitro, mametraka ny fiainanay tsiray avy eo am-pelantananao ary izay ankehitriny, izay tonga eto amin'izao tranonao masina izao, eny tsy tonga eto fa ny anatokantrano ihany koa, ny manaraka amin'ny tambazotra tserasera izay ao anatin'izao fanompo-pivavahana izao. Mangataka izay tombo ho an'ny tsirairay avy, mba ho fenonao ny fahasoavanao sy ny fiadananao, mba ho tanterahinao ny faniriana tsara sy ny fikasana izay ao anatin'ny tsirairay avy. Mivavaka aminao izay Andriamanitra ho an'ny raim-pianakaviana, ianao Andriamanitra no hanome hery mba ho lehilahy mahery eo anatrehanao izy Andriamanitra, mba ho lehilahy ho tarihin'ny fanahy masina, ary ho voninahitra ao Andriamanitra ny fiainany manontolo, ho ty fihavanana, ho ty filaminana, ary dia hanjaka ny fahasoavanao ao anatin'ny tokantranony. Vavaka aminao izay Andriamanitra ho an'ny renim-pianakaviana izay mikely aina fatratra ao anatin'ny fikarakarana ny tokantranony. Omeo hery izy Tompo tario amin'ny alalan'ny fanahy masina ihany koa, mba ho vehivavy mendrika amin'ny fiteny, amin'ny fitafy, amin'ny fanao, amin'ny fiainany manontolo, mba hanome voninahitra ny anaranao. Mivavaka aminao izay Andriamanitra ho an'ny tanora rehetra, ianao no hitarika azy ireo amin'ny alalan'ny fanahy masina, hanome tolotsaina endro mba azony mahatanteraka ny fianarany sy ny asa izay ataony ho voninahitry ny anaranao. Ao Tompo ao anatin'ny fianarana, ao anatin'ny asa, dia samy ho feno ny fahasoavanao, tsy ho diso anjara amin'ny fanomezam-pahasoavana sy ny fitahiana avy aminao izy ireny, mba ho tanora mijoro vavolombelona haneo ny voninahitra ao. Favaka aminao koa izay Andriamanitra ho an'ny zaza rehetra, na ny mbola any am-boka aza fantatrao tsisy miafina aminao ireny, omeo hery, omeo tanjaka, omeo fahasalamana, omeo fahendreny izy ireny Andriamanitra, arovy amin'ny zavatra maro samihafa izay te hanimba azy, ny tsy fahasalamana sy ny aretina izay te hamefika azy ireny, dia ianao Andriamanitra no hiaro ny zanakao, mba ho mpanompo matoky eo anatrehanao, ary ho fifaliana ho an'ny ray aman-dreny. Andriamanitra mivavaka aminao zahay ho an'ny tsirairay avy amin'ny olana maro samihafa izay mianjady eo amin'ny fiainany, ao no nozoim-pahoriana, ao no ao anatin'ny alahelo sy ny fahavirezam-panantenana, ao ny ao anatin'ny olana manokana izay tsy ahitam-bahaolana, dia ianao Andriamanitra no hitarika sy hampahery azy. Ao ihany koa Tompo ny ao anatin'ny ola-tokantrano, ao anatin'ny korotana, ao anatin'ny fanambadiana, dia Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra ianao ka mivavaka aminao zahay. Miasa ianao Andriamanitra ho fara-miasa ianao, dia tsy mba misy asakana. Andriamanitra mivavaka aminao koa zahay ankehitriny, ho an'ireo mpanomponao izay nanehoanao ny fahasoavanao, nomenao tombonandro-pahavelomana izy ireny, dia te hisaotra sy hankasitraka anao. Misaotra anao azy ireny izay Andriamanitra ny amin'ny fahasoavana sesehena izay nataonao teo amin'ny fiainany, fa izay angatainay aminao, dia mba hitahinao azy ireny, hitahinao anay tsirairay avy izay tonga eto tahaka izay efa nitahinao anay tamin'ny lasa rehetra. Misy matoky izay Andriamanitra ho fahazay rehetra mahasoa anay, fantatrao tsisy miafina aminao izany. Foy ny fisainanay, na ny vavaka izay ho ataonay aza, dia tsy fantatray akory. Kanefa mino sy matoky izay fa ianao fanahy masina lay mifona sy mivavaka ho anay amin'ny tonom-bavaka izay tsy azo tononona hameno izany vavaka izany, ka dia ho tanterahinao ny fahasoavanao
ho eo amin'ny fiainanay tsirairay avy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay ilay efa tianay ivavahanay toy izany. Amen. Dia sika ry havana nambarany finoantsika eo anatrehan'Andriamanitra ny fanekam-pinoana nikeanina na ny fanekam-pinoana larana faharoa no ndeha iombonantsika entintsika haneho sy hanambara izany finoantsika izany. Iarahantsika manonona izany manao hoe: isika mino an'Andriamanitra ray tsy to mpanao ny lanitra sy ny tany, ary ny zavatra rehetra na ny hita na ny tsy hita, ary an' Jesosy Kristy tompo iray, zanaka lahy tokan'Andriamanitra, nateraky ny ray ny talohany izao rehetra. Ny mazava efa amin'ny mazava, Andriamanitra tokoa avy amin'Andriamanitra, nateraka fa tsy natao, miray amin'ny zavatra rehetra. Izy no nahariana izao tontolo izao no ny amintsika olombelona sady ho famonjeny atsika, dia nidina avy tany an-danitra izy, ary nataony fanahy masina nofo avy amin'ny mariviritsiny, dia tonga olo izy. Nombona teo amin'ny azo fijaliana ho fanavotana atsika tamin'ny nanapahany Ponto Pilato izy. Maty izy ka nalevina, nitsangana tamin'ny maty amin'ny andro fahatelo araka izay voasoratra izy. Niakatra ho any an-danitra izy, ary mipetraka eo an-tanànan-kavanany iray. Avy any hoe viny indray amin'ny voninahitra hitsara ny velona sy ny maty, ary mandraka izay ny fanjakany. Isika mino ny fanahy masina, tompo sady mpanome aina, izay avy amin'ny ray sy ny zanaka, ka hitsaona sy ankalazana miaraka amin'ny ray sy ny zanaka. Izy teniteny tamin'ny vavany mpaminany. Isika mino ny fiangonana iray masina, miorina amin'ny fanambaran'ny apôstôly, ary manerana izao tontolo izao. Isika manakim-batisa iray ho famelan-keloka, sady manantena ny fitsangana amin'ny maty ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Afaka mipetraka ny fiangonana. Izao sika dia tonga eo amin'ny fotoana izay nambarana ny vaovao eto amin'ny fiangonantsika, koa dia angatahantsika ampitiavana ny tompon'andraikitra ao anatin'izany. Ho aminareo rehetra ny hery havana, ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ny Andriamanitra ray izy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Toy izao indray vaovao ray izao marain'izao, avy amin'ny mpitandrina sy ny biraon'ny fiangonana. Ny fitsangatsangana amin'ny fiangonana amin'ny alatsinain'ny Pentekosta dia ho tanterahana eny amin'ny frère Capucin eny Ambohimalaza. Ny fisoratana anarana dia efa any amin'ny sampana sy ny fikambanana. Ho antsika fiangonana kosa dia ao amin'ny biraon'ny sekretariat. Mariana fa 500 ariary ny fandraisana anjara izay aloha eo amin'ny mpisoratana anarana. Ho fanomanana ny herinandro ny fanahy masina dia mianatrira ny fikambanan'ny diakonina sy loholona ny alahady 2 Mey heriny anio amin'ny 7 ora maraina sy ny alakamisy 5 Mey amin'ny 4 ora hariva. Manentana antsika fikambanan'ny diakonina sy loholona amin'izany. Ny sampana sy ny fikambanana izay manana anjara amin'ny herinandro fanahy masina kosa dia efa afaka mandray ny anjara labozia ao amin'ny biraon'ny sekretariat. Misy ireo zanaky ny fiangonana Telomenada izay andray ny délégation pastorale ny volana Jolay sy Novambra ho avy izao. Koa manantena antsika sampana, fiangonana, sampana sy fikambanana ary fiangonana manontolo hanohana azy ireo amin'izany. Noho ny fandaminana, ny fivoriana fanaon'ny biraon'ny fiangonana sy ny mpihevitra rà amin'ity volana Mey ity dia ho tanterahana ny zoma 9 Mey 7:02 ny biraon'ny fiangonana amin'ny 5:00 ny mpihevitra rà kosa amin'ny 4:00. Manantena ny fahatongavantsika maro. Vaovao avy amin'ny sampana VFL mitarika fotoana sy manatanteraka rindran-kira any mandraka ny sampana VFL androany. Androany ihany koa ny farana fandraisana anarana ireo ankizy atao didipotra faobe izay ho tanterahana amin'ny sabotsy 20 Mey ho avy izao manomboka amin'ny 10:00 maraina. Mariana fa 30 ny anarana voaray hatreto. Manomboka androany ny fivarotana ny tapakila fandraisana anjara amin'ny gâteau fête des mères. Izany dia ho zaraina ny alahady 4 Jona. Manasa antsika mpiara-mivavaka anjifa izany eny amin'ny mpikampana ho fampandrosoana ny asan'ny sampana. Avy amin'ny sampana sekoly alahady. Ny fisindan'ny mpampianatra sekoly alahady iarahana amin'ny mpitandrina
dia ho tanterahana ny sabotsy 20 Mey atao izany eny amin'ny espasy fitahian-tsoa manjaka ilafy. Ny lohahevitra amin'izany dia fitezahana ara-pitiavana sy ara-pananana araka ny fomba kristianina. Ny fahatongavana eny atoerana dia amin'ny 7 ora maraina, firavana kosa amin'ny 4 ora tolakandro, samy mitondra sakafo sahaza sy rano. Ny fisoratana anarana dia manomboka androany ka hatramin'ny alarobia izao any Madame Mino sy Mademoiselle Nina. Ny rantsana tany-ketsa dia natanteraka anjam-piderahana iarahana amin'ny 3F any amin'ny FJKM Ankorona ny alakamisy 20 Mey ho avy izao amin'ny androny karany io. Ny fahatongavana eto am-piangonana amin'ny 9 ora sasa maraina, ny fiverenana kosa amin'ny 5 ora hariva. Miverina ny rantsana tany-ketsa ny hariva amin'ny 3 ora tolakandro. Misy ny famerenana dia ho an'ny mpianatra sekoly alahady atao izany amin'ny alahady 20 Mey amin'ny 2 ora tolakandro eto am-piangonana. Ny sekoly alahady, ny sampana sekoly alahady manomboka ny herinandro ny fanahy masina ny alahady 20 Mey ho avy izao, manomboka izany amin'ny 4 ora tolakandro. Ny fanamiana mpampianatra polo fotsy, ny mpianatra amboniny fotsy. Isy ny fivorian'ny komity sy ny birao ny jobily fa 80 taona ny sampana sekoly alahady. Ho tanterahana izany ny alahady 20 Mey ao arian'ny fitombom-pivavahana, samy mitondra sakafo atoandro. Izany natao dia ho fanomanana ny vonjobily izay ho tanterahana ny 12 Jona, tongava maro. Ampatsahivina ihany koa ireo mpampianatra sekoly alahady izay efa nanatanteraka fianarana samy nefa mbola tsy nahavita izany hatramin'ny farany fa afaka manatanteraka fanadinana izy ireo amin'ity taona ity. Fa tsy maintsy ihany kosa manatrika ny fanaovana ny révision izay ho tanterahana ny 13 Mey, 17 Mey, 10 Jona, 17 Jona ary 14 Jona. Mitondra ihany koa izy ireo ny taratasy filazana ny antony tsy nahafahany nanatanteraka ny fanadinana. Ho fanomanana ny famohanan'izy ireo koa izay atao ny 12 Jolay dia mijanona 3 andro eny amin'ny fofikry lafy izy ireo, izany hoe 20, 20, 12 Jolay ary matory eny. Avy amin'ny komity liturjika, iangaviana ireo komitiny liturjia mba hijanona vetivety rehefa mirava amin'ny fampompivavahana fa hanomana amin'ny fiofanana tao ny alarobia hariva ho avy izao. Avy amin'ny sampana mpanazava stily, mbola manentana hatrany atsika kristianina tsy akanavaka ny sapaty mba handray anjara amin'ny landro-party izay amidy amin'ny vidiny 10,000 ariary. Izany dia raisina mandritra ny fitsangatsangana fiangonana ny alatsinain'ny Pentekosta. Antsoina hivory ny komity mpivondronana sy ny mpiandraikitra ny alahady 20 Mey ho avy izao manomboka amin'ny 3 ora tolakandro. Avy amin'ny English Worship Club, ampatsahivina isika mpikambana na ireo mbola maniry anatevin-daharana ny club fa ny alahady 20 Mey izao no fanokanana ny komity. Araka izany dia saina isika mpikambana ho tonga monjy ny fivoriana izay atao ny alarobia 17 Mey eto am-piangonana amin'ny 5 ora hariva. Hodiniana amin'izany ny fandaminana rehetra mandritra io fotoam-panokanana io ary ianarana ihany koa ny hira kasaina atao amin'izany. Avy amin'ny sampana tanora kristianina, totosa soamantsara ny varotra cake skisha fitadiavam-bola izay nataon'ny sampana ny alahady 7 Mey lasa teo. Izany dia nazahoana vola mitentina 192 500 ariary. Isaorana isika rehetra izay nandray anjara tamin'izany ho fanohanana ny asan'ny sampana. Misy ihany koa ny varotra koba izay ataon'ny STK FJKM Ambohimanarivo talatany volonondry anio izay raha miasa amin'ny STK eto atoerana koa entanina isika andray anjara amin'izany ho fanohanana azy ireo. Avy amin'ny sampana Dorcas, ny aladin'ny Pentekosta izao dia misy mibatisa faobe ka izay liana amin'izany dia manantona ny Madame Florina na ao amin'ny birao mpitandrina maka ny fish. Ny fiofanana dia ny 19 Mey izao ary afaka miona amin'ny mpitandrina ny alarobia sy ny zoma. Mikasika ny fifampiarabana noho ny fetin'ireny izay atao eny ambony Mey ny sabotsy 20 Mey izao dia antsoina ny vehivavy 70 taona miakatra hiaran-kalaza aminay izany. Antsoina ihany koa ny solotena ray, vehivavy ray, solotena isan-tsampana ary vehivavy ray birao ny fiangonana. Mitondra kadô 10,000 ariary izay fitaovan-dakozia ary tsy finosina. Mijanona ny sampana rehefa vita ny fanompoam-pivavahana anio maraina.
avy amin'ny sampana fifoazana. Ny alakamisy izao dia andro nikarana ka andeha ho any amin'ny FJKM Makorona ny sampana fifoazana sy ny 3F anatrika sy ifanotrona amin'izy ireo. Ny fiaingana dia ny alakamisy maraina amin'ny nora eto am-piangonana. Avy amin'ny fikambanana katekômène ho tanterahana raha riva manomboka amin'ny rora sasany ny kastina mahakasika ilay sarimihetsika ara-pila zantsara entina kalazana an'Andriamanitra noho ny 10 taonan'ny fikambanana. Manentana mpikambana rehetra sy ny fiangonana izay maniry andray anjara amin'izany ho avy ny toerana dia ao amin'ny sous-sol. Anjarantsika fikambanana katekômène manadio fiangonana ny alarobia 17 Mey amin'ny 5:00 tongava maro. Amin'ny alakamisy 17 Mey dia isy ny sakafo agape iarahantsika mpikambana aorian'ny fanompoam-pivavahana mitoerana ao amin'ny sous-sol. Anio ny farafisoratana anarana koa iangaviana anantona ny tsiry ireo izay mbola tsy nisoratra anarana. Rakim-pisaorana faly nomen'Andriamanitra ny 70 taona sy fahasoavana maro hafa-koa. Rakim-pisaorana tononona ho an'ny mpitandrina Rakotsafy Mikaela ary ho fandraisana anjara amin'ny divay fandraisana. Dia toizany indray vaovao iray ravana voninahitra ho an'Andriamanitra ireriana. Dia mbola faly miarabantsika amin'ny anaran'ny Tompo. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Amin'ny fotoanan'ny sampanasa asa fitoriana filazantsara ny androany dia mitsanganeto izahay. Tsara angamba raha mba ampahafantarina antsika zany hoe sampanasa asa fitoriana ny filazantsara zany. Hoy ny tenin'Andriamanitra izay hitantsika ao amin'ny filazantsarany Marka 4:12 andininy 5:12 vakina amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe mandehana any amin'izao tontolo izao ianareo ka mitoriany filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Mandehana baiko omeny Tompo antsika zany hoe mandehana. Dia mbola miteny ihany koa izy miteny hoe mitoria. Mbola baiko ihany koa zany hoe mitoria filazantsara. Iza no toriana? I Jesosy Kristy no toriantsika. Tsy maintsy mitory ny filazantsara i Jesosy Kristy zany sika rehetra. Iza moa zany ny sibla amin'izany? Ny olona tokony ho toriana amin'izany dia ny olombelona rehetra tsy ankanavaka, tsy ny ankonana ihany fa ny olona rehetra. Noho izany isika rehetra ny tokony hitory ny filazantsara, hitory an'i Jesosy Kristy, hitory ny famonjen'i Jesosy Kristy. Izay efa nilazaiko hoe tsy ao amin'ny ankonana ihany fa amin'ny hafa rehetra. Isika rehetra zany no mpitory ny filazantsara. Isika rehetra zany no sampanasa asa fitoriana ny filazantsara. Isika fiangonana zany hoe AFF zany isika fiangonana. Raha mahatsapa ianao vita batisa, mahatsapa ianao mino an'i Jesosy Kristy, afaka mitory an'i Jesosy Kristy, zay le hoe AFF. Amin'ny mahasampanasa fitoriana ny filazantsara antsika dia misy asa ankinin'ny Tompo amintsika. Ny voalohany amin'izany ny akaiky indrindra dia ny tafika masina anatiny ho antsika ato am-piangonana. Isy taratasy hozaraina amintsika izay maniry ny hotsidiana any an-tokantrano mba ho fampaheretrana ny samy kristianina. Zany taratasy zany dia mba averina zany
alohan'ny farany volana jona mba hahafana manao ny fandaminana. Ny faharoa ny asa takiana amintsika dia le tafika masina lehibe izay atao any ankisa be soavinandina amin'ny volana aogosta 15 ka hatramin'ny 17 aogosta dia manentana antsika amin'izany mba hiaraka anao izany tafika masina lehibe izany. Miandry antsika ny tompo amin'ny asany ary ny fahatelo dia misy fiarahana mandinika soratra masina izay iarahana amin'ny mpitandrina zany isaky ny alahady fahatelo. Ao zany no hanovozantsika ny fanahy masina, ao ny hanovozantsika ny tenin'Andriamanitra, ny soratra masina, ary amin'izany ihany koa no ianarantsika ny fianarana mitarika fotoana, fianarana mitory-teny, ary afana ihany koa manovo atsany ny soratra masina. Ary ny farany dia misy amin'ny andro fiakarana, amin'ny lakamisy zao dia misy fiarahana sakafo fitsangatsanganana agape ny lazana azy izay anetanana antsika fiangonana. Dia izy dia atao any alasora rehefa ao aorianan'ny fanompoam-pivavahana. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Isaorantsika ny tompo ry havana any amin'ireny raharaha samihafa izay iainantsika eto amin'ny fiangonana ireny dia isika tsirairay avy samy mandray anjara amin'izay tandrify antsika tsirairay avy eo anatin'izany. Reto zanaky ny fiangonana ireto dia ho atao ny mariaziny. Raha miandra ny irina tendrinambinina sy rambelo ary manana henintsoana sandratra ny aina. Dia mivavaka ho anareo ny fiangonana. Raha rivo-jaonina marsial sy raha tsy manosika haja ny aina. Vavaka ho anareo ny fiangonana. Sotra tompoko. Ilazana isika ry havana fa mbola misy le tantely izay anohanantsika ny pasteur Eriko ny amin'ny fitsabon'ny zanany. Mbola misy zany ao ho anareo izay mbola tsy nahazo na mbola te hanampy dia mbola misy ao amin'ny vidiny 7,000 sy R1,000. Amafisina ry havana ny amin'ny androny akarana amin'ny lakamisy, misy ny fanompoam-pivavahana izay tanterahana eto amin'ny mpiangonana dia entanina isika ao anatin'izany. Misy ny fiarahana mandray ny fanasan'ny tompo ao anatin'io dia anetanana antsika izany ry havana mba ho tonga iombona ao anatin'izany isika. Efa mbara sady ihany koa fa manomboka amin'ny alahady ny herinandron'ny fanahy masina. Ny sampana izay tompona anjara tsirairay avy dia efa afaka maka ny fandaram-potoana sy ny lohahevitra sy ny tenin'Andriamanitra izay vakiana ao amin'ny bureau-ny mpitandrina dia entanina zany izay mbola tsy nankany azy ihany koa aka izany ao amin'ny bureau-ny mpitandrina. Farandriavana dia izao. Tsy eto an-terana ny ray aman-drenitsika ny mpitandrina Rakotozafy, Révérend Docteur Rakotozafy Mikael. Misy ny iraka izay nanirahan'ny foibe azy tanterahany ao anatin'izany. Dia ao anatin'izany ry havana dia mivavaka ho an'izany ray aman-drenitsika izany isika mba hahefa ny iraka izay hampanaovina azy. Fantatsika tsara ry havana fa tao aorianany nahazahoany mari-pahaizana doktorat dia mihamaro ny atidy sy andraikitra izay sahaniny amin'ny alalan'ny fampianarana samihafa izay ampiandraiketin'ny foibe azy sy ny sampan-draharaha maro samihafa. Dia ao anatin'izany dia entanina isika ry havana hitondram-bavaka ny ray aman-drenitsika, entanina ihany koa isika hanoana azy amin'ny lafin-javatra rehetra
ao anatin'izany rehetra izany dia izay no raharaha izay azo ambara fa ho an'Andriamanitra ny voninahitra amin'izany rehetra izany. Andehantsika iroso amin'ny fanatanterahana ny rakitra, ao ny atoko-pihira, ao ihany koa ny dekona natanteraka izany.
taraintsika ny hira mialoha sy aorian'ny tsodrano. Aminareo zao tsodrano tononona amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo izao. Andriamanitra ny fiadanana izay nitondran'i Jesosy Kristy tompontsika mpiandrondro lehibe hiala amin'ny maty mitondra ny rano fanekena mandrakizay. Izy ny tanteraka anareo amin'ny tsara rehetra anao ny sitrapony ka hiasa ao anatinareo izay akasitrahana eo imasony amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Hitainareo anie Jehovah ka hiaro anareo. Ampamirapiratra ny tavana aminareo Jehovah ka hamindra fo aminareo. Anandratra ny tavana aminareo Jehovah ka hanome anareo ny fiadanana. Amen. Ivavaka mangina isika. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Dia mirary soa antsika rehetra ry havana samotaina.